Zanak'olombelona, tsy mahagaga raha maro no maty fahavelona. Tsy misy tsy marary fa feno aretina hatrany am-paladia, hatrany an-tampon-doha. Tokantrano maro eny amin'ny fiarahamonina, marary avokoa, mila fanasitranana. Izao tontolo izao marary avokoa, saina, vatana, fanahy, indrindra ny fo. Ô ry Jesosy malala ô, andehanana sitrana, tsy ahitana fanafody, tsy ahita-manidina, aretin-toky, tsy ahitana fanafana, tsy mampandavaka fandrinana, mandreraka ny vatanao, ary fo, fanahy sy saina no mahita faisana. Ry Jesosy malalako izany ô, fandehanana sitrana. Ny fitiavan-tena, ny fitiavam-bola, ny fitiavan-karena, aretina mikiky, ny fifanaratsiana, ny lolompo miteraka fifampiandaniana, aretina mikiky, ny fitsitokotokoana, na ara-politika na ara-pinoana, aretina mikiky, ny fialonana, hatrany am-piasana ka hatrany am-piangonana. Ireo no aretina izay mahazo ny maty fanahy, mikiky ny fon'olombelona, na vavy na lahy, ô tsy kely tsy lehibe, tsy antitra tsy tanora, kikisan'ireo aretina ireo e, isan'andro isan'ora. Izao tontolo izao marary avokoa, saina, vatana, fanahy, indrindra ny fo. Ô ry Jesosy malala ô, andehanana sitrana, ny ahitana fanafody, tsy aretina mihinana, aretina mikiky, tsy ahitana fanafana, tsy mampandamaka fandrinana, mandreraka ny vatanao, fa ny fo, fanahy sy saina no mahita faisana. Avia Jesosy malalako izany ô, fandehanana sitrana, aretina mikiky, tsy ahitana fanafana, tsy mampandamaka fandrinana, mandreraka ny vatanao, fa ny fo, fanahy sy saina no mahita faisana. Avia Jesosy malalako izany ô, fandehanana sitrana. Avia Jesosy malalako izany ô, fandehanana sitrana. Avia Jesosy malalako izany ô, fandehanana sitrana. Misaotra an'i Jesosy isika nanome zavatra rehetra. Isaorana Izy ambony ô. Isaorana Izy ame raha jiaby. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany. Deraina anie anao, deraina anie Jesosy ame asa rehetra izay vitany. Deraina Izy ame zavatra rehetra izay hotanterahany. Isaorana Izy name fitahiana. Isaorana Izy name name fahasoavana. Misaotra anao Jesosy. Mizara teny. Teny kely io, hafatra fo fa tsy hafatra lava. Ho amintsika. Ho amintsika tsirairay avy, izay vonona mihaino, izay faly mihaino anay amin'izao takariva izao. Mangataka fitahian'i Jesosy. Mangataka Fanahy Masin'i Jesosy mba hampianatra. Izy mampianatra, Izy magnatontosa, Izy magnatanteraky. Fitaovana fotsiny za, mpitondra hafatra, mpitondra izay teny nomeny. Izy ihany amin'ny teny. Jesosy ihany amin'ny teny. Jesosy ihany anie mamoaka izay tiany tenenina eo. Fitaovana avao. Misaotra anao Jesosy. Fanahy Masinao nihaza hatramin'ny farany. Mangataka Fanahy Masinao mba hagnazava ny zavatra rehetra izay ho tanterahanao. Izy nagnambara, Izy nagnatontosa anao Jesosy. Hamono anao Jesosy Tompo, angatahako an'izany. Ka izao ny hafatra kely hozaraiko. Hafatra fohy, tena fohy, tena fohy. Tsy afaka magnano lava fa fohy avao. Hoy i Jehovah. Hoy i Jehovah, Mitadiava an'i Jehovah ozy dia ny mbola hita izy. Miasoa azy ozony dia ny mbola akaiky izy. Aoka ozy ny ratsy fanahy ozony hahafoy ny lalany. Ka aoka kosa ozy ny tsy marina ozy hahafoy ny heviny. Zavatra ato agnatin'ny Baiboly izany, tafiditra agnatin'ny saiko ao fa na tokony tsy handigny izany, ohatran'ny manana fahadinoana kely aminazy fa zay foana zany ny zavatra tonga tato amiko, iraky ny Jesosy. Ny Fanahy Masina ny miteny. Ny hafatra kely omeko anao. Dia tamin'andro zany i Jehovah ninia hozy sy nahalala ny fahotanao, ny fahadisoanao. Ka rehefa zany anao nahatsapa hoe niantso anao Jehovah, Jehovah Andriamanitra, manatona azy. Miasoa azy ozy, miresaha aminazy. Zay moa izy io satria be fahotasika. Tena efa sesana ny amin'ny tenanazy satria maro zavatra mifamoafoa amin'izao. Mandeha ny aretina isan-karazany, mandeha ny rivotra isan-karazany, mandeha ny rano isan-karazany. Tezitry n'Andriamanitra. Noho ny fahatezeran'Andriamanitra izany kanefa, ninia hozy izy sy nahalala, tamin'ny androny sy nahalalanao, kanefa hozy. Ankehitriny hozy izy, magniraky ny olona rehetra hozy, eran'izao tontolo izao hozy, mba hibebaky, mba hanatona an'i Jehovah, mba hifona aminazy, mba hitondra ny fahotana, mba ho hamelan'i Jehovah ny fahotantsika. Magnatona an'i Jehovah. Magnatona an'i Jesosy, mbola eo izy. Matoa izy mbola mampilaza hoe mitadiavana azy dia ny mbola akaiky. Mihasoa azy hozy dia ny mbola hita izy. Mbola eo izy. Magnatona azy. Mifinà. Mibebaha aminazy. Mihatse aminazy. Noho ny tsy fahalalantsika magnatona anazy mahatonga ny toa fahatezeran'Andriamanitra mihitsy ato amintsika satria tezitra Andriamanitra. Tezitra izy, araka ny teniny manao an'izao hoe, Raha ianareo ozona, hagnaraka ny teniko, hagnaraka ny lalànako, hagnaraka ny fampianarana atorosiko aminareo ozona, soa ataoko aminareo ozona ny loza sy ny karazany, ny areti-mandringana sy ny karazany, raha heno feoko ianareo. Ka noho izany, amin'izao izany, amin'izao fotoana izany, Lasa tsisy mino feon'i Jehovah daholo. Lasa adino, adino aby Jesosy. Adino ny fona aminazy, adino ny bebaka aminazy, adino ny asa anazy, adino. Tena adino zany. Tonga ny loza sy ny karazana amizao. Fahoria, fahoria sy fijalia ny miseho amizao. Be ny fahoria, be ny fijalia. Mijaly hoy isika olombelo. Mijaly indrindra fa tsika Madagasikara tena tompon'ny fijaliana amizao. Kanefa raha mbola ao Jesosy, aza lany, aza lany eky, aza meky mitanondriky, mitrakà foana, mitrakà, magnatogna Azy, mifinà, mibebaha, mibebaha amin'i Jesosy, ity aho tegna, tena mifona fa tsapanay fa tsy mendrika hasonganao, tsy mendrika ho natrehanao, tsy mendrika mendrika tady kaponao akory aza ho aho, hoy i Jaona zay, hoy i Jaona. Kanefa raha na dia firy aza ny fahotanao na amin'ny taona na firy, mandre anao foana i, mandre anao foana i Jesosy. Tsy mandeha zany izy fa rehefa mitodika aminy anao, mandeha magnatona anazy anao, mandre anao izy. Aza mitady agnaram-piangona, aza mitady hoe lohandohan'olo, aza mitady hoe pasitera. Lombolombo ny fanagnanao an'i Jesosy raha izy nataonao. Henoy izy. Raha mbola hila sitraka aman'olo, raha mbola mila sitraka aman'olo anao izy, tsy mbola ho ampano, anisan'ny mpanompon'i Kristy. Aleo ny fagnatognanao anazy ny zava-dehibe kokoa. Ataon'i Jesosy. Mifona aminazy, mibebaha aminazy, mihasoa azy. Mitaraigna aminazy. Zegny araka tenin'izay hoe, raha misy zavatra manjo anao ozy, raha misy problème miseho aminao, raha misy zavatra rehetra miseho aminao, Jesosy aloha no ampalalao voalohany. Izy no ampalalao voalohany, ampafantaro hoe zao ny problemiko. Maheno izy maheno izay ianao vao hoe miandry fibisiky ny fanahy satria mbola hibisika aminao i fanahy, magniraka anao, magniraka olo izy handeha hagnisa anao. Izy mahalala voalohany fa tsy raha hoe tonga de direct anao mandeha mitady namanao, mitady olo tokony hagnateranao resaka iny fa Jesosy aloha no henoina anao voalohany, izay no ilanao anazy, izay no agnatoanao anazy, izay no amonjenao anazy, izy eo izeo. Koa izay. Pardon. Iza tompony raha jiaby? Akongany anao, vao mifoha anao maraigny, vao mifoha anao mandraigny, tsy mbola mahazo mandray na ino na ino. Miresaka aloha anao amin'i Jesosy. Aminazy aloha ny iresahanao, aminazy ny ametrahanao ny zavatra rehetra, aminazy ny ametrahanao ny fisaorana. Isaoranao izy satria nitantananao nandritra ny alina iny. Isaoranao izy fa mbola namonjy anao, nampahiratra masonao, mbola nampihetsika tegnanao, mbola nomeny fitahiana lehibe anao. Isaoranao aloha izy. Izy no ome saorana, ome voninahitra, ome deraina ame zavatra rehetra. Raha vatany vao mifoha. Vita ny fandraisanao anazy, zay ianao vao afaka mandray zavatra ankoatran'izay. Zay fanomezam-boninahitra an'i Jesosy. Ary omeo lalana izy, omeo voalohany izy, omeo lohalaharana izy amin'ny zavatra rehetra eo amin'ny fiainanao. Aza avela ho afara. Izy e voalohany. Zay ianao vao afaka manatanteraka zavatra rehetra afara. Izay no ambarako an'izany hoe. Raha mbola eo izy mihaso azy satria mbola eo izy. Mbola maro ny ondry tsy tafiditra am-bala, mbola maro ny ondry miriorio, mbola maro ny ondry mbola ho tadiavy ho ampidiram-bala. Fa magnatoa azy ozy, mihaso azy ozy dia ny mbola hita izy. Zay ny hafatra kely. Ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra. Ho an'i Jesosy Kristy ihany irery ihany ny dera sy laza. Ary voninahitra mandrakizay. Fitaovana fosina nagnatanteraka, nagnatontosa, nitondra an'ity hafatry hafatr'i Jesosy ity. Za tsy inona akory, za tsy n'sinona, tsy n'sinona iaho, sady tsy mitory agnaram-piangonana, sady tsy mitory an-tegnako, sady tsy mitory Jesosy Kristy irery ihany ninoy, Jesosy Kristy ihany, Jesosy Kristy irery ihany na notompoy, nahatogno, Izy tompony raha jiabijiaby. Izy tompony fahefana, miasa ho azy, magnatogna azy, fa izy magnafaka afaka hitaira anao, afaka hamonjy anao, afaka afaka anao, zay napetraka hafatra aminao, deraina anie mandrakariva anie Jesosy Kristy Tompo tsara indrindra, voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany, misaotra indrindra malala, Aleloia, Amen.